Dia faly miarabantsika manaraka sy tapaka ny TV Plus Madagasikara. Ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ary manasantsika hanaraka izany hatramin'ny farany araka izao fahitantsika azy izao moa dia ny tenako sy antra Lalarosoa miaraka aminao amin'ity herinandro ity. Miarabanao hianatra. Miarabanao Anjakandriamahery dia faly miaraba ny isatokantrany ihany koa. Vaovao mahakasika ny fitaterana avy hatrany ary no anombontsika izao vaovao izao. Itokona tsy hiasa manomboka aram-pitso ireo zotra rehetra ao anatin'ny fitaterana andrenivohitra na ny UCTU raha nitapaka nandritra ny fivoriana izy ireo androany. Tsy hiverina hiasa ireo zotra ao anatin'ny UCTU raha tsy miala ireo zotra avy amin'ny UCTS izay nanomboka nanitatra ny lalana niditra teto andrenivohitra nanomboka androany. Tsy hiverina hiasa ihany koa izy ireo ary mitaky ny alan'ny talia jeneralin'ny ministeran'ny fitaterana sy ny talia jeneralin'ny ministeran'ny ATT ny sampandraharaha miandraikitra ny fitaterana an-tanety raha nambaran'ireo mpitatitra fa tompon'antoka tamin'ny fampidirana ireo mpitatitra avy amin'ny UCTS teto andrenivohitra. Mitatitra izay vaovao izay mikaran-drembony laza eo amin'ny sarin'ny Arfidy Rakotomanala. Tsy manakitra amin'ny farany tsabandreo mpitatitra manodidina an'Antananarivo na ny UCTS amin'ny lalan'ny eto andrenivohitra ny vondron'ny mpitatitra andrenivohitra na ny UCTU. Tsy ny salasala ny UCTU ny laza fa fahampiadina ny samy mpitatitra ifanapaha-kevitra noraisin'ny ATT io. Nisy noho izany ny fivirimbeny rahan'ireo kooperativa mpitaterina rehetra ao anatin'ny UCTU androany maraina. Tapaka nandritry fivirina io fa hitokona tsy hiasa manomboka rahampitso ireo zotra rehetra ao anatin'ny UCTU mitatitra olona eto andrenivohitra. Tsy asa noho izany ireo taxi be rehetra eto andrenivohitra manomboka any amin'ny zotra 001 ka hatrany amin'ny zotra 199. Dia araka ny fanambarana azy efa nataonay tamin'ny herinandro ambony moa izay milaza fa raha vao mety ireo Antananarivo renivohitra ny suburbanreo anao atao hoe ikiry biby fotsiny tsy anara-dalàna zany dia ijanona tsy asa izahay rehetrarehetra eto Antananarivo renivohitra fa alao izy ny asa eto tsy maninona aloha teo ary de amin'izay zany de natomboka tokotrany a raha pitso faharoapolo ny volana novambra no anomboka ijanona tsy asa izahay ary zany dia mandritry ny fotoana tsy voafetra ka raha tsy omba io olana io a tsy miverina miasa etontsony zay de lay olana momban'ny famerenana reoreo any amin'ny toerana zany zay mivaaolana hotoyn'ny fanaona eny alaelonay zany a dia ho avy eto daholy antsona daolidaoly a ny mpikambana rehetrarehetra mpitatitra rehetrarehetra eraky ny kooperativa miaraka amin'ny ady ny conseil d'administration a ho tonga ty amin'ny profobeny CTU a raha pitso talata manomboka amin'ny valora sasany fiara moa zany dia mijanonainy an-trano daholy a fa mipandraraha tokotobila rehetra no makaty mamonjy fivoriana zany. Takin'ny CTU tsy misy atakandro ihany koa ny fametraham-pialany ny talia jeneraly ny ministeran'ny fitaterana sy ny talia jeneraly ny ATT raha tsy izany tsy hiverina hiasa izy ireo. Nambaran'ireo mpitatitra renivohitra mantsy sy fanimpitantana ny tanàna Antananarivo renivohitra ihany no tokana manana lalana mpiditra zotra eto amin'ny tanàna iadidiny. Faharoa, ny fanalana ny DG-n'ny ATT sy ny DG ny transport au ministère zay reo ny tompony andraikitra napiditra andreo nanao forcing napiditra andreo suburbanreo eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Anisan'ny fanapa-kevitra nyraisiko ihany koa zany filohan'ny fédération a zay vondronan'ny transporteur ny UCTS UCTU ny nanala niala tao anatin'ny nanalan'ny UCTU tao anatin'ny io fédération io ary ny tenako ihany koa zany amahafilohan'ny io fédération io dia miala nijanona tsy nametra-pialana koa zany nanomboka tamin'ny sabotsy. Nanamafy ny CTU fa tsy hiverina hiasa izy ireo raha tsy mivaly avokoa ireo fitakin'ireo. Mbola amin'izay pejy ny fitaterana izay atranty taoriany ny fanapaha-kevitry ny UCTS hiditra hiasa eto andrenivohitra dia ny zotra G sy ny zotra E no sandatra izany ho an'ny androany. Tsy noho ny fampiakarana ny sarandalana ho 700 ariary nampiariny teo anivon'ny UCTU no nandraisan'izy ireo io fanapaha-kevitra io fa efa fangatahana
teneny vo ny ministera ny fitanterana ny volana febroary lasa teo raha ny nambarany filohan'ny UCTS androany tsy misy ihany koa hoy ny filohan'ny UCTS ny lalàna mamaritra fa tsy afaka miditra eto andrenivohitra ny zotra avy amin'ny UCTS lasa moa filohan'ny UCTS fa mitohy amin'ny fanitarana lalana ataon'izy ireo zotra avy amin'ny UCTU any amin'ny faritra iasan'izy ireo ihany ny fanapaha-kevitra niraisin'izy ireo tamin'ny herinandro ity fanadidin'ny Mikaela Andriambolilaza eo amin'ny sarin'ny arifidirakoto manala Taxi be misa efatra ambin'ny folo avy amin'ny zotra jeno efa nanomboka ny asa teto andrenivohitra androany maraina mampitoena katso sy vodivorona ary ambatomiravavy ity zotra ity nambarany filohan'ny UCTS fa tsy foana akory ny lalan'ny zotra je hatramin'izay fa misy ny manolo lalana izany hoe miaingetsyanosy ka hatrany vodivorona na ambatomiravavy ary misy ireo mampitoena katso sy vodivorona na ambatomiravavy ihany koa ny sarandalana kosa dia tanana ihany ny efa nisy hatramin'izay rehefa miditra ny faritry ny renivohitra no manomboka ny 300 ariary izany hoe raha ny lalan'ny zotra je dia ho ampitatafika no manomboka ny 300 ariary efa misy noho izany ny fandaminana ny lalana amin'ireo zotra hiditra eto andrenivohitra ho an'ny zotra de ivato talatamaty 67 hektara apiflo ary mamasina ho an'ny zotra de ihany dia misy ny lalana faharoa dia ivato amboibao digy antotapenaka ny avana senam tsenananosy be namontana akadim-bahoaka ary androndrakely ho an'ny zotra eo ambomangakely amboimahitsy ravinala ankerana meteo anjanahary manjakaray ambodivona akorondrano antanymena apandrana belera apaibe ary betongolo zotra f anjomahakely androndrakely anosy be namontana amplany be senam 67 hektara zotra ge kura votivorona na ambatomiravavy anosy mahamasina tsimbazaza ambandi ankatso anosy ambojatovo antsabe akatso zotra asikosy sabinam sitiana lamahitsy nanisana meteo mozole misy ihany koa ny lalana faharoa hoan'ny zotra ash de sabinam sitiana lamahitsy imatep pulman lise teknika larbi akorondrano antanymena magroberirika zotra i alasory ambomanambola bepasy saripody akadimahoaka sonirana boulevard de l'europe namontana anosy be anosy ambojatovo ankoraohatra ambandi mandrosesa ambomanambola na alasory ho an'ny zotra iany ambomanambola na alasory akadindratombo mandrosesa ambandi antsahabe ambojatovo anosy asiera anosy be namontana sonirana akadimbahoaka saripody ary ambomanambola na alasory mbola ho an'ny zotra iany ambomanambola na alasory baipasy akadindratombo ambany ala skavy ampaibe besarety avarado meteo omi ambodimanga apaibe ankoraohatra antsabe ambandi akadindratombo ary ambomanambola na alasory nambarany filohan'ny UCTS fa tsy noho ny fampiakaran'ny CTU ny saran-dalana no nandraisan'izy ireo ifanapaha-kevitra io fifafangatahan'izy ireo tany amin'ny ministeran'ny fitaterana ny volana febroary lasa teo hatramin'izao aloha dia tsy misy olana ary tokony tsy isy ilay izy satria izay ny dia tsy ady ampitatitra ohatranay e mazava tsara mihitsy ny a fa tsy misy lalàna milaza fa hoe ny zotra manodidina an'Antananarivo dia tsy mahazo miakatra ny renivohitra ary ny zotra ny renivohitra dia tsy mahazo makany amin'ny manodidina an'Antananarivo voaporofon'izany angamba ireo lay zotra ny renivohitra maromaro rehefa tonga any amin'ny manodidina an'Antananarivo ireo dia mariako etona ihany koa fa ny fangatahana nataonay tao amin'ny ATT zany a dia efa tamin'ny volana fevrier izay isoranay azy a fa tonga moa izy zany zao vita ny somatsara ilay izy amin'izao fotoana izao a tonga any ampelantananay tsirairay avy a ny taratasy azahoanay manitatra n'la zotra androany no nioana tamin'ny ATT ny UCTS nametraka nyntota taratasy ahafahana manampy ny fiara amin'ireo zotra vaovao ireo amin'ny lafiny politika kosa izany vaovaontsika manaraka ny sonavina androanyariva ny fifanaram-pamantsim-bola ho an'ny senita ikarakarana ny fifidianana 1500 teo amin'ny PNUD ny vondrona eropeana ary ny masovon'ny suisse sy genève mbola mitady 300 tapitrisa dolara nefa ny senita ho an'ny taona 1500 ankoatrareo famatsiam-bolona avy amin'ny fianakaviambe iraisam-pirenena sy ny fitondrana malagasy efa vonona kosa ny vola andoavana ny karaman'ireo mpanisampifidy hoy ny filohan'ny senita atala beatrice mbola manao antso amin'ireo mpiara miombinantoka amin'ny madagasikara araka izany ny senita amin'ny famenoana ny tetibola ilaina amin'ny fikarakarana ny fifidianana
Abraham Razafy sy Yves Rasata. Mahatratra 70 tapitrisa dolara ny tetibola natokana ny fanjakana malagasy amin'ny fikarakarana fividianana ao amin'ny volavolan-dalàna ho an'ny tetibolam-panjakana 840, izany hoe ny 2/3 ny tetibolam-panjakana hoy ny ministry ny tetibola. Efa nisy ihany koa ny tetibola efa nampana tena ny PNUD, ny vondrona eoropeana, ny maso ivon'ny Suisse sy Norvège vao natao sy ny androany. En partenariat qui associe le gouvernement malgache et la CENIT aux États, organisations et agences bilatérales et multilatérales au profit de la réussite du processus électoral. Pour rappel, le budget requis pour l'organisation des élections s'élève à 71 millions de dollars et à 6 mois des échéances électorales, seuls 25 millions de dollars ont été mobilisés, dont 20 millions à travers l'Union européenne, 1 million à travers la Norvège, 4 millions à travers le PNUD et 230 000 dollars à travers la Suisse. Nanamafy ny fahavononany amin'ny fikarakarana ny fividianana ny fanjakana tamin'ny alalan'ny fanokanana ny tetibola ho an'ny fividianana ao anatin'ny volan-volan-dalàna ho an'ny tetibolam-panjakana 840. Jusqu'à aujourd'hui, le gouvernement a participé à hauteur de 6 à 7 millions de dollars. Il y a 3 millions de dollars qui sont prêts être viré pour renforcer encore davantage ce que le gouvernement a déjà apporté au processus. Et dans le cadre de la loi des finances 2013 qui sera soumise au vote du Congrès de la transition cette semaine, les dépenses pour les élections constituent une priorité. Mbola mila mitady 70 tapitrisa dolara noho izany ny senita ho an'ny taona 840 ikarakarana ny fividianana ary 5 tapitrisa dolara ny mbola ilaina amin'ny taona 840. Ho an'ny karaman'ireo mpanisa mpifidy indray dia nilaza ny filohan'ny senita fa efa vonona ny karaman'izy ireo. Eto dia mafaly akoa ny milaza fa ny volan'ny agent recenseur rehetra eran'i Madagasikara dia efa any anivon'ny trésor général sy ny trésor principal amin'izao fotoana izao ary efa misy vola koa nalefanay ho an'ireo raha tsy mangaika ny senita azahoantsika manao an'ilay collecte andreo carnet ireo zany mba tongava andreo carnet ireo eo ampelatana an'ilay centre informatique de district. Ireo vola ireo zany dia avy amin'ilay ampahambola izay fanomeny ny fitondram-panjakana malagasy. Fa manoloana ny ahiain'ny mpanao politika sasany hamety sy havitan'ny fifidianana amin'ny taona 840 dia napakapeo ny solotenany PNUD eto Madagasikara androany. Tsy fantatra hoy ity solotenany PNUD ity ny fototry ny ahiain'ireo mpanao politika malagasy nambarana fa ampy izay krizy ny ana Madagasikara izay ka raha ny fifidianana no amana izany dia irosoana ny fifidianana. Ny masovon'ny vondrona eoropeana kosa indray dia nilaza fa mbola tsy nampiana tanteraka ny tondrosotra toy ny 50% sy ny 50%. Fanazavana vetranareo fandraisam-peo ny Abraham Razafy sy Yves Rasata. Mais pour ceux qui réclament l'ajournement, j'aimerais bien savoir sur quelle base. Quand je saurai sur quelle base ils remettent en cause le calendrier, je pourrai répondre. Encore une fois, le PNUD n'organise pas les élections. Le PNUD accompagne la CENIT qui est à elle seule responsable du bon déroulement et de la gestion de tout ce qui tourne autour des élections. Moi, je regarde droit devant moi. Et je pense que j'appelle tous les Malgaches à en faire autant. Les querelles du passé n'ont plus de raison d'être dans ce pays. 3 années et 7 mois de crise, ça suffit. Et si ce sont les élections qui doivent ouvrir la voie vers ce retour à l'ordre constitutionnel, vers ce retour de Madagascar sur l'échiquier international, vers l'emploi des jeunes, vers la réduction de la pauvreté, vers la réduction des vulnérabilités, vers l'augmentation de la résilience des populations, alors il faut aller aux élections. Merci, monsieur. J'aimerais quand même signaler, c'est ce que mes deux collègues ont dit, c'est bien, du point de vue technique, c'est indispensable de faire les choses aussi bien que possible pour avoir un processus qui est crédible, qui n'est pas contesté au niveau technique. Mais la partie politique était extrêmement importante. La feuille de route n'est pas encore mise en œuvre dans sa totalité. Nous attendons avec impatience tous la SADC, l'Union africaine, mais c'est un travail qui doit se faire par les Malgaches eux-mêmes.
Taorin'ny fanaovatsoniny famatsimbolan'ny fifidianana andro any dia naneho ny heviny amin'ny firosoana amin'ny fifidiananareo ankolafy politika malagasy. Tsy ny malagasy irery no mampihatra ny tondrozotra fa iarahana amin'ny sadek hoy Norbert Lala Ratsirahonana raha ny mikasika ny fiverenany filoha teo aloha Marka Ravalomanana. Ny ankolafy Ravalomanana kosa indray dia mbola nanamafy ny fitakiny ny fampiarana manontolo ny tondrozotra ahafahana makany amin'ny fifidianana ekeny rehetra. Araoary izay fanehoka hevitrizay. Mazava ho azy anefa mbola tsy tonga lafatra ny fanatanterahana feuille de route. Mandanga zay lahatra hoe fa tonga lafatra ilay izy, mbola misy problema vitsivitsy zany, tsy maintsy mbola raha midinika ary indrindrindrindra moa raha midinika amin'ny sadaika. Tena mazava zany fa tsy misy manafitra an'izany na kely aza. Aiza ny sakana tsy hanatanterahana izay feuille de route amin'ny kapo? Io ne tsy miakana amin'ny hoe ny ety Madagasikara fa ilay izy azadiny fa miaraka miasa amin'ny sadaika tsika momba ny fanatanterahana feuille de route. Ary ireny zao nandalo teto zao ny équipe de médiation sadek dia nandalo teto koa le comité moment sécurité ny sadek dia mbola miandry mivaly ny fandalovana izy ireny zany zao tsy ho ela angambany le voka malagasy any efa toko hoe efa leo amin'izao fotoana zao amin'ny situation misy tsika amin'izao fotoana zao fa rari ny sitsa raha ohatra ka ny politicien dia tokony mieritreritra amin'izay le tombontsoan'ny vahoaka malagasy fa tsy tombontsoan'ny tenany manokana ka kirariny sihitsiny raha ohatra tokony respectena le calendrier io a ary respecteny koa le feuille de route satria io anisan'ny conditionnalité n'le fanatotosana amin'ny élection ka zay olona rehetrarehetra minia manao zavatra tsirambina amin'ny le mise en œuvre ny feuille de route a io anisan'ny fahavalo ny vahoaka malagasy. Mbola amin'ny lafiny politika hatrany sy ny vavaontsika manaraka, misy ny gabraraka amin'ny fitantanana ny firenena amin'izao fotoana izao raha ny fanambarana izay navoaka ny fivondronambe ny eveky taoriny ny fivoriana izay nitanterahan'izy ireo ny fahafito hatramin'ny fahaenina amby folo ny volana novambra lasa teo. Anisan'ny fisehoan'ireo gabraraka misy eto Madagasikara ireo ny fisiny tsy maty manota, ny fitsarana tsy azo anteherana ary ny fitondrana mitanila araka ny voarakitra io fanambarana navoaka ny fivondronambe ny eveka io tokony isy aloha ny fampiavanam-pirenena ho iatrahan'ireo eveka eto Madagasikara vao isy ny fivahan'ny krizy nomarian'ny fivondronamben'ny eveka ihany koa fa tsy tokony hitsabahan'ny firenena hafa ny famahana ny olana eto Madagasikara. Mamitena Andriambololona sy Arfidra Kotomanala. Amin'ny fijerin'ny olona azy hoe masitsika satria dia ny tsikerany ny zava-misy eo amin'ny fiainam-piarahamonina, ny fitantanana ny fanjakana ankapobeny, ny zava-misy eo amin'ny fiainana ara-tsosialy sy ara-toekarena izay nanompihany mihitsy ny hoe gabraraka ny fitantanana fanjakana tsy maty manota misy eto, ny fitsarana tsy azo ianteherana, misy manam-pahefana manapatra izay fahefana izay a ho fampijaliana na famonoana ny vahoaka zay isan'ny ataoko hoe zay no azo namakina zany zava-misy amitatitra ifampizaranyrareo samy eveka. Tsy mionona amin'ny hoe filazana zavatra tsy mety fotsiny nefa fa miampita ihany keo amin'ny fitondrana vahaolana zany ka isan'ny tena asongadiny ary fanentanany dia ny hoe hikatsahana mandrakariva ny mahairay ihany ny malagasy ary nampatsehiva ny hafatry ny eveka tany amin'ny taona roa amin'ny fitopolo efa efapolo taona lasa zany taorin'ny toedra raha tamin'ny taona roa amin'ny fitopolo izay mametraka ny hoe faniriana sy finiavan'ny malagasy anana ny tena hoe fahaleovantenany marina tokoa fa tsy hitsabahan'ny firenen-kafa ao amin'ny hoe fitantanana ny fireneny ary ny farany moa dia karazana hoe fanentanana amin'ny irosoana amin'ny hoe fampiavana pirenena izay maka ny endriky ny hoe tsy misy fampiavanana azo atao a raha tsy mandalo amin'ny hoe fahatsapana aloha fa nisy nanao fahadisoana meloka atao anatin'izao raharaha rehetra zao a dia ilaina ny mahita hoe iza ny tena tompony andraikitra tamin'ireny rehetrarehetra ireny ny fahatsapan'izay olona izay ka iampitany amin'ny hoe karazana fiekekeloka zany no isiana tena hoe famitsorakeloka mety hany lala tokana tongava amin'ny hoe fampiavanana ny samy malagasy.
Ankoatra ny fandaniana ny fianapirenena amin'ny akabeny sy dia noresahana nandritra ity fivoriany ny fivondronambe ny eveka no taterana ny fito hatramin'ny 16 novambra lasa teo ity ihany koa ny mikasika ny fivoriana ho tanterahan'ny FFKM manomboka ny 20 novambra ho avy izao eto Antananarivo. Mbola amin'ny pejin'ny politika hatrany, tsy mahafeny ny fepetra rehetra takiana amin'ny fanatanterahana fifidianana, indrindra ny tokony isiny ny fifanarahana politika, ny fanomanana fifidianana amin'izao ho an'ireo mpanao politika, ka ilana fanovana ny daty. Tsy mitombona ny firosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny fahavalon'ny volana mey 13/2 raha tsy misy ny fifanarahana politika, hoy ny profesora Tiandrazanarivelo Alain. Ny fifidianana solombavim-bahoaka amin'ny 13/10 13/2 no tazomina, ka io no ametraka ny governemanta sy anomana fifidianana filoham-pirenena raha ny fandazavany nanamafy ihany koa i Alain Andremiseza etsin-tanina fa azo atao ny fanomanana teknika ho an'ny fifidianana fa mila zavaina aloha ny mikasika ny fifanarahana na politika fa na dia demondrandranefa misarany omekarana fitonona. Mila petraka mazava aloha na afaka mirotsaka ho fidiana avokoa Iandro Rajoela sy Marka Ravalomanana na samy tsy afaka mirotsaka, hoy ny profesora Tiandrazanarivelo Alain nanazava. Tsy mbola misy fanapahana mazava 5 volana mialohan'ny fifidianana izao ny momba ny Marka Ravalomanana. Etsy-andaniny ihany koa tsy fantatra na irotsaka na tsy Iandro Rajoela ho hiatrany Tiandrazanarivelo nanampy ny fanazavany. Ho azy dia mazava raha nitoetra raha amin'izao tsy ho tratra ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 8/2020. Mahita ilay zava-misy ary indrindra na heno an'ilay fanambarany eveka ireny, ohatrany tsy feno ary tsy ho feno ny fepetra anaovantsika fifidianana filoham-pirenena ka hivoaka amin'ny filaminana sy fandrosoana eto amin'ny firenena. Maninona moa raha atao ny fifidianana solombavam-bahoaka? Dia ireo solombavam-bahoaka izay ilan'ireo ary raha tsahitanao politika aloha hisedra vahoaka ny akaiky azy, dia ireo zany no anangana governemanta vaovao, dia jery miarina izay fandaminana aloha azo atao hitantana ny firenena. Nanampy ihany koa i Alain Andremiseza fa na dia misy aza ny favonoana ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny fanampiana rabola ho an'ny fifidianana tsy ho sakana amin'ny fikarohana fifanarana politika izany. Dingana tsy maintsy atao ho izy ny fanomanana teknika rehetra, saingy raha anao fifidianana tsy manara-penitra sy tsy mahafehyny fepetra dia hipetraka ho loza amin'ny tatao ho an'ny firenena izany. Raha ny tokony ho izy ho an'ny Alain Andremiseza dia ny fafenoan'ny fepetra aloha ny tokony ho amafisina sy mandeha mialoha izay vao mamaritra ny datim-pifidianana. Ny lafin'ny teknika sy ny lafin'ny politika, ny fepetra lafin'ny teknika dia tsy tokony ho ajanona na dia misy ary mbola ataontsika mbola disadisa sy fepetraka politika izay mbola tsy feno. Ny fanaovana sy tiny sy nyfamezana volany ataontsika hoe ireo fikambanana izay tokony karakara ny fifidianana dia tsy tokony ato, fa alefa foana ny fikarakarana fifidianana satria tsy volaverina izany mipetraka ho antsika izany, ary azahoana manao ny asa amin'ny tokony ho izy a mandra-patonga an'ilay fifidianana amin'ny everantsika azy. Ka noho izany a tsy mifanaka tsy manakana mihitsy ny hoe mbola tsy milamina raha politika tsy tokony ataony ezakara teknika, tokony vitaina ny ezakara teknika mba rehefa tonga ny fotoana anaovana azy satria fendony ny fepetra dia afaka mandeha ny fifidianana. Mbola amin'izay lafin'ny politika izay hatrany, niarana anao sony fifanarahana eo amin'ny dingana arahana ivoahana amin'ny krizy eto amin'ny firenena, ireo fikambanana politika sy antoko politika ny vory teny Antananarenina androany. Ny aiky ireo avy amin'ny JEC na ny vondrin'ny mpisava lalana tariny beza seramila ireo fa mikatso ny famahanany krizy eto amin'ny fireneny. Niara-ny vondrona noho izany ireo antoko politika ny amin'ny tsy maintsy hanatanterahana fifampidiniana eo amin'ny samy malagasy mialohany hanatanterahana ny fifidianana. Napetraka izy ireo ihany koa ny fanatanterahana ny fifidianana tena demokratika marina. Demondrandrena FC Omega Ranaivojaona. Takindreo avy amin'ny jaikina ny vondro mpisava lalana ny ametrana ny fitoniana eto amin'ny firenena mialoha ny anomanana fifidianana. Tokony ho vita io fifidianana io raha mifanaraka amin'ny mpanao politika hoy i Beza Seramila. Mialoha izany anefa hoy izy dia mila ny fifampiresahandreo vondrona samihafa izany. Raha tsy mahomby mantsy ny fifampiresahana, tsy ho vahaolana ny fihazakazahana amin'ny fifidianana. Samy haiko noho izany ireo avy amin'ny vondro mpisava lalana ireo fa mikatso ny raharaha eto amin'ny firenena. Eo anatrehan'ny toejavatra eo amin'ny fianam-pirenena eto Madagasikara izao sy ny fikatsoan'ny raharaha ary ny fizirizirina mihiarihiary dia maneho fahavononany izahay fa anohy ny ezaka
ifampidiniany samy malagasy miaraka amin'izay olona sy rafim-pikambanana rehetra tsara sitrapo. Manambara fahavononana izahay fa anohy ny asa amin'ny fomba rehetra mba hatanteraka ny fifidianana aingana arak'izay azo atao sy amin'ny fomba demokratika mangarahara azo antoka ary ekeny vahoaka malagasy ka ankatoavy ny fiombonambe iraisam-pirenena. Natao sin'io fifanarahan'io taoriany ny fivoriana ny tanterahindreo mpikambana. Tazana tamin'io fivoriana teny Antaninarenina androany io ireo mpanao politika sasany hita tany anatin'ny Escopol teo aloha. Tao anatin'ireo niara-nio mbikevitra tamin'izy ireo ihany koa ny avy amin'ny Tim Mararinaivo. Ivadika amin'ny pejin'ny fiarahamonina indray isika manomboka eto. Ny refidrefitra ny varatra ho maly tolo akandro teny amin'ny manodidina ny kommuna Alakamisy feno arivo tendy ary narahana oram-ben'ny kija sy avandra mihitsy izany. Vokany olona roa no maty nilatsam-potaka. Lehilahy iray naratra trano iray may kilan'ny tafony ary trano maromaro ihany koa no simba noho ny filatsahan'ny varatra izay. Olona nialoka tao anatin'ny tranony vao namboarina moa ireo niarandoza ireo. Ilay raim-pianakaviana no nilatsam-potaka voalohany raha izy nivoaka teo ivelan'ny tokotaniny iny. Raha iny variny namonjy azy ireo. Ny olona niaraka taminy natazana ilay zanany vavy ihany koa nitsirara tao an-trano. Fanadidiny Diamondrandrinaivo eo amin'ny sariny Omegarinefitsona. Nanomboka tamin'ny telora latsaka noho ny kijabe ny orana tamin'ny manodidina nalakamisy feno arivo. Tsy vitan'ny orana narahina avandra fotsiny nefa fa nirefidrefitra ihany koa ny varatra. Tao anatin'izay fotoana izay no nahavoa ireo fianakaviana voalohany anisan'ireo tena vo mafy ireo. Le varatra aloha zany a zay aty an-trano de zavatra nitselatra be lavidavitra aloha de akaiky kely zany iny ny ao an-trano de akaiky zany daona iny de nandeha ny fitenenana de zah andeha akomby. De misy le andomandro misy an'le tananany ireny de lasa teny nandeha leo ny koa mitsoka sofle nandeha nakeny daholo. Vonitry mbavady rehetra le refa mitsirara be o ananiny io de jerena le vavy kely keo ohatrany efa mitsirara de za moa tsy hinana tsony fa lasa nandeha nakomby aloha avy eo vao naka niverina naka olo ntena olonatsaka fefanytenyzay le izyavy ny orana tamin'ny tena ora be misy sady nisy avantra de akoatran'izy mianaka nisy olona hafa ihany koa nisy akizy kely efa mianaka izy zany ingeny tany efa mianaka de mpitombriky ankitelo zay izy ny tao anatin'le trano de le mpitombry ony a le mpitombriky ohatra nisy voankasoka ohatrany hoe ohatra main courant zany de ohatra maidimay zany le kizikizikyongo tle le kizy ny teny a ohatra andeha ivoaka izy satria lalandrika be ohatra ty le misy an'le trano de ndeha asa nandeha ivoaka hoe sao de tsentina ary le bizo na sala am'izany de andeha asa nandeha ivoaka izy nahoana de taitra koa ny le zaka za koa anaraka ny taty de zay zany navoan'le izy. Isan'ireo zaza niaraka tamin'ireo maty ny latsam-potaka ireo ny ando zaza vavikely vao dimy taona monja. Nahitany nitrangany loza izy ary nitantara ny hitany masony. Taizinareo tamin'ny maly? Tany tsa. De indresisa niaraka? Sesta tanay. De inona ny hitandri tamin'le varatra ny latsaka? Jeran'le lavaka izy de to de ninjery tadanay sokonay. Nahitana faritra may ny vatan'ilay raim-pianakavinana mony ainy raha ny fitantara ny fianakaviana ireo niarandoza. Fahitanay azy aloha zany de teo amin'ny trasy nisy trasy ny kibony a de ny ilan'ny koteny iny a de ny tana ny anakiroa zany may ny tsovaka mihitsy. Ary hoan'le vavikely? Hoan'le vavikely zany araka ny filasa satria ny tena moa tsy de nanaraka tany a fa nanatrika an'ilay raim-pianakaviana taty fa ny filazan-drareo tany de hoe tratran'ny aridekera le zaza zany vokatra le fahatairana hitan'le rainy a nefa ny anitro rehefa tena nydiniana zany le zaza tonga tatya de nahitana trasy kely anitro de mifaritra ny tipony teo zany. Lehilahy ray niaraka ny taona briky tamin'izy ireo ihany koa no lalovan'ny varatra ka mai ny ilatongony avy hoiatranony vaovao azo saika nahita faisana tamin'ny filatsahany varatra ho maly io ihany ny fitaovana fampiasa ho an-trano ho andreo olona teny manodidina na lakamisy. Tokantrano iray tany amin'ny fokontany atao hoe manankasina 3 kilometatra mialana lakamisy ihany koa no fantatra fa may noho ny filatsahany varatra. Fa nahitana fahatapanjiro matetika ny faritra rehetra saika manerana ny renivohitra sy ny manodidina nanomboka ny zoma lasa teo tsy mifitoerana izany fa hahitana io fahatapahanjiro avokoa ny faritra rehetra.
tapaka nandritra ny tontolo andro manintsitra ny jiro tao amin'ny manodidina ny kommuna Lakamisy feno arivo omaly. Intelo isan'andro no tapaka ny jiro an'ny faritra manodidina Nambomiarina ao anatin'ny kommuna Lakamisy ihany. Miovaova ny alavan'ny fahatapahana izay mety maharitra tsasakajitsy ny fahatapahana anankiray. Mitaraina vokatra io fahatapahanjiro matetika io anefa ireo mponina any an-toerana. Dia mondrandrena FC Omega Ranaivo Jaona no nanao fanadihadiana. Tao anatin'ny herinandro no niaina tao anatin'ny fahatapahanjiro matetika ireo mponina any amin'ny faritra Atsimondrano. Miainga eo Anosizato, Ampitatafika, feno arivo, Alakamisy ny fahatapahana. Omaly fotsiny dia efa nanomboka tamin'ny fitoria sasany maraina no nisy ny fahatapahanjiro izay tsy niverina raha tsy hariva tamin'ny dimy ora hariva. Intelo isan'andro maro zao tapaka foana ilay izy dia tsy miverina mihitsy raha tsy tamin'ny efatra sasa. Tamin'ny firy nanomboka tapaka izay omaly izay? Tamin'ny sivy teo dia nijaly rano be izay taty. Nefa nareo tsy maintsy hoe mampiasa jiro? Tsy maintsy hoe mampiasa jiro, mipasoka frigidera nefa ilay jiro tapaka dia nijaly be mihitsy izay. Dia isan'andro ve ohatr'izay ihany koa ilay fahatapahana sa hoe ohatra ny ahoana indray omaly? Maly ihany izao ny tapaka ohatr'izay fa isan'andro tapatapaka fa tsindraindray ihany. Dia saika hiaran'izay fahatapahany jiro izay fomboana matetika nareo? Matetika mihitsy ny jiro ny tapaka. Isan'ireo vomafy amin'ny fahatapahanjiro matetika, ireo mpivarotra mampiasa vata fampangatsiahana. Maharitra ve izay fahatapahan'izay? Ay, maharitra be mihitsy. Maharitra eo amin'ny firiny eo adiny firy eo? Adiny dimy, omaly izao adiny dimy an. Dia ohatrakohatran'izay foana izany matetika. Dia manahoana izay nareo mivarotra izao, manahoana ny entana mampiasa frigidaire sy ny ohatran'izany? Eo amin'ny entanay izao manjary simba ny glasy, simba ny yaourta, manimba ny appareil rehetrarehetra izany ilay izy rehefa matetika loatra. Tsy ny amin'ireo faritra ireo ihany fa anisan'ny voankasiky ny fahatapahanjiro matetika amin'izao ny faritra rehetra eto amin'ny renivohitra. Omaly hariva tao anatin'ny orana mikija ny tapaka ny jiro tamin'ny manodidina Nambondrona. Mametra-panontaniana ireo mponina amin'ny hoe niverina indray ve ny delestazy amin'io jiro tapaka lavy io. Raha nanontaniana avy amin'ny jirama dia nilaza fa tsy miverina akory ny fahatapahanjiro matetika na io delestazy io. Fiatraikan'ny fahaverezan'ny tarobian'ny jiro matetika ny mahatonga ny fahatapahana. Manampitrotraka ihany koa ny fanamboarana atao amin'ny fitaritan-jiro samihafa hoy ny jirama ankoatry ny fiavian'ny orana ihany koa. Mba vao ny finoana kosa indray isika saika ny fara tamin'ny fifampikasihan-tanana ny fifamaliana teo amin'ireo kristianina avy amin'ny finoana roa samihafa miady ny fiangonana iray etsy mbo manatrika omaly. Nizara roa ny mpino teo amin'ity fiangonana ity omaly ady tany moa ny fototry ny olana amin'ireo mpino. Novidin'ny mpitandrina ny tany misy ny fiangonana ary novainy tanteraka ny anaran'ny fiangonana avy eo. Tsy nanaiky izany ary nilaza fa vitakitia mpitandrina ity anefa ireo mpino teo aloha. Ny fampilakisa hatrany anatin'ny fitoam-bavaka lady maraina ireto mpino tsy mitovy hevitra ireto. Ny afara tamin'ny fanakatonana ny fiangonana moa ny savorovoro omaly. Fanadidin'ny mikera Andriambolilaza eo amin'ny sarin'ny Arifidy Rakotomanalina. Omaly tokony ho tamin'ny folo ora maraina ny tonga namoany fiangonana ireo nilaza fa naharesy teny amin'ny fitsarana. Ireto mpino ireto dia tarehan'ny mpitandrina teto amin'ny fiangonana teo aloha ary efa nanova tanteraka ny fitantanana ny fiangonana ho finoana hafa. Niditra izy ireo rehefa nivany ny varavaram-piangonana. Tonga teo amin'ny dimy minitra taorian' izay dia tonga indray ny mpino avy amin'ny etsy an-daniny ary nirohatra niditra tao amin'ny fiangonana ihany koa. Velona avy hatrany ny tabataba tao am-piangonana. Efa samy tafiditra tao am-piangonana ireo vondro mpino roa dia samy mindredona ny hirany avy. Nitony fahampiantsy hatrany ny an-daniny sy ny ankilany nandritra ny fitoam-bavaka. Raha nandrehitra jiro niditra voalohany dia nisy nanapiky izany any ka tsy vitatra amin'ny farany fitobivavahany. Nitondra vady tany ireo tonga voalohany namony trano notarihan'ny mpitandrina teo aloha tao amin'ity fiangonana ity. Tsy nanaiky ihany koa nefa ny an-daniny ny fanaka ny vady tany ihany koa. Tonga teny an-toerana mihitsy ny polisy nandamy mandraraha.
Raha nambaran'ilay mpitandrina dia efa novidiny ilay tany tamin'ny fotoana nitantanan'ny fiangonana ary efa nandresa izy teo amin'ny fitsarana. Novainy tanteraka ny anaran'ny fiangonana ary Omaliny namahan'izany niaraka tamin'ireo mpino vaovao. Efa nandritra ny dimy taona nisy olana teto amin'ity fiangonana ity dia ny momba ny taratasy a ny mahatompontany ahy ary sy ny resaka fiangonana zay tato taloha ka ireo teo taloha ireo dia ny MTM zay tsy manana taratasy ara-dalàna ny otaly io fa ny tany dia ny vidiko saranaiko manantso Danielson tamin'ny 28 jolay a 28/7 arivo acte numéro 21 tamin'izany fotoana izany ary koa satria moa anytena zany lay tany dia natao a ny taratasy rehetra ara-dalàna azy a tany amin'ny enregistrement sy isan-karazana dia hatramin'izay ka hatramin'izao dia korotanin'zareo foana zay a isaky ny zay mitady hita amin'ity toerana ity ny voalaza ao anatin'izay ordonnance de refere zay nefa dia milaza hoe roahana reo olona mipetraka taloha teo raha sendra midi ny trano dia azo voaina dia soloana amin'ny kadena zay anay tompontany. Tsy nanaiky hatramin'ny farany nefa ireo mpino teo loha izay nilaza ho voafitaky ity mpitandrina tamin'ny vidiana ny tany mpiangonana sy nanovany tanteraka ny anaran'ny fiangonana. Nametram-pialana izy tamin'izany fotoana izany efa nyretirety izy dia niala izy amin'ny mahampitandrina azy dia soloana ny tandrina dia tsy nekeny mpitandrina io la dia taty oriana ny tany io any vidian'ny fiangonana ty tany ity. Izy ny solotena am-piangonana mbola misy velona hatramin'izao solotena am-piangonana dia soratany amin'ny any dia normal zany manana juridika amin'ny tany izy zany ino mahatonga anyreto vahoaka reto a tsy anaiky mihitsy aleo fiangonana izy tamin'ny taona 28/7 ny tonga teto manomboka ny tandrina dia zany vetoko dia ahoana moa tompoko nanakena an'izany tsosy ny ray aman-dreny any io any ny ray aman-dreny nanorona ny teto amin'ity vohitra sy tanàna ty fahazavan'izao tontolo izao nanaongana an'io vidina todi ny atreto ny fananaovany ray aman-dreny tamin'ity tamin'izany andro izany nanotofana an'ity. Nakatona ny fiangonana noho ny avy eo ary samy miandry indray ny rotonta eo amin'ny tontolo ny asa ny 500,000 mpiasa eto Madagasikara dia manao asa tena avokoa hoy ny vondron'ireo mpiasa malagasy na ny CTM. Olana ho an'ireo mpiasa tena nefa ny tsy fisin'ny rafitra ara-tsosialy fehy azy ireo antony mahatonga ny fanararotana miantra amin'ireo mpiasa tena toy ny fangalarana sy fandikana ireo vokatra ary ny tsy fanomezana fiahiana ara-tsosialy azy ireo ampidirana ireo mpiasa tena hiditra amin'ny ara-dalàna ary dia misy amin'izao fotoana izao ny fandrafetana rafitra ara-tsosialy mifehy ireo mpiasa tena iarahana amin'ny CTM na ny vondro ny mpiasa malagasy amin'ny sindikany ireo mpiasa tena. Fanadidiny Mamitina Andriambilolo amin'ny sariny Arifidra Kotomanala. Anisan'ireo mpiasa tena voakasiko tsy fisian'ny rafitra ara-tsosialy ny mpanao asa-tanana ny artista sy ireo miasa amin'ny sehatry ny kirakira viana vatona hazo noho ny tsy fisian'ny rafitra manokana amin'ny ara-tsosialy azy ireo mantsy dia maro ireo fanambakana mahazo ireo mpiasa tena. Maro ny fanambakana, maro koa izany ny tsy fisitrahana azy io dia izay no natonga an'zareo anatona ny CTM hoe inona no mbanjara brikinareo amin'ny fampirogrobona ny fampivantarana zany asa mety zany dia amin'ny asan'ny artista ary keo mety hitatra hatrany amin'ny asan'ny miantena dia zay zany no antony fiarahan'ny asa sy fampitana fahalalana amin'izareo mpitondra syndika ny artista. Ny 500,000 ireo mpiasa eto Madagasikara nefa dia mpiasa tena avokoa ny CTM misy amin'izao ny fandrafetana ny rafitra ara-tsosialy manokana ampirisihina azy ireo hiditra amin'ny ara-dalàna. Raha jerena angamba ny amin'ny ankapobeny dia hoe satsy manify dia manify mba tsy lazana hoe 100,000 ny artista zany a no mahazo an'izay resaka hoe fiahina ara-tsosialy zay ary torak'izany moa zany any amin'ny sehatra tsy manara-penitra na sehatry ny asa miatena zany dia tsy misy lamina tsy misy rafitra izay manome fiahina ara-tsosialy any zareo reo tamin'izao fotoana izao zany a eo ampamola volana sy eo ampandiniana hoe fiahina ara-tsosialy tahakinena moa zany nomendrika an'ny zareo ary ahoana koa ny fomba isitrany izay zo zay ahoana
ihany koa ny fomba andraisan'ny anjara sy andraisan'ny biriky amin'ny famatsiana izay mety mpitapiny ambonina amin'ny fiainarantsosy. Ankoatra ny fiona tamin'ireo artista tamin'n'ity androany ity dia mbola hisy ihany koa ny fiona ny CTM amin'ireo sehatra samihatena hafa hijerena ny filana izy ireo amin'ny sehatry ny fiahiana ara-tsosialy. Ny ampolo isanjaton'ny Malagasy amin'izao fotoana izao no tsy mbola manana toeram-pivoahana araka ny atotanisa ananan'ny fikambanana tsy miankina iray. Ny tsy fahampian'ny hoety manana sy ny fahazarana isaparitra no mahatonga io tsy fananana lavapiringa io. Ho tanterahana ny telo hatramin'ny 9 desambra izao any Durban, Afrika Atsimo kosa, ny fihaonambe voalohany Afrika mikasika ny lavapiringa ka anisan'ny andray anjara amin'izany i Madagasikara. Mikerandrem-polo lasa sy arifidrakotomanala. Atsalasaka ny roa faingorotapitrisa isataona ireo ankizy namony ainy noho ny aretim-pivalanana maneran-tany. Ny efapolo isanjaton'ny mponina maneran-tany mantsy no tsy mbola mampiasa lavapiringa amin'izao fotoana izao. Mbola ny ankalamanjana izy ireo no manao maloto. Misy kosa ny efa mahafantatra ny vokadratsy ny fiparitahany loto ka tsy maintsy mamonjy ireny lavapiringa iraisan-dreny na dia efa tery mafy azy. Ilaina tena ilaina mihitsy. Isoroana ny loto tsy paritaka fahasalamana ny inona indrindraindrindra fapaketo foana isan'andro sanatra tsy te hanamparetaretaka maloto zany ny tena maro. Raha ho an'ny eto Madagasikara kosa dia ny any amin'ny faritra atsimo sy ny any amin'ny faritra andrefana no tena ahitany ireo toerana misy mponina tsy mampiasa lavapiringa. Ho an'ny eto Madagasikara dia betsaka ny satria mbola eo amin'ny 10 isanjato ny eto Madagasikara ny tsy mampiasa lavapiringa, ary anisany miteraka an'ilay aretim-pivalanana izay mandripaka olona tokoa ny tsy fampiasana an' izy io. Dia izany nanentanana ny olona izany mba hampiasa azy ireny, ary kajy ihany koa indrindra ho an'ny toeram-pivoahana iombonana na iraisan'ny daholo be tahaka itony. Dia ny zavatra tanjonay izany a dia mba hampiena ny fanaovana maloto eny rehetra eny a mba hanairana ny olona hamonjy ny toeram-pivoahana sy indrindra hanamboatra ihany koa ho an'ny isan-tokantrano izany toeram-pivoahana izany. Nankalazaina androany ny andro raisam-pirenena ho an'ny toeram-pivoahana. Anisan'ireo firenena mahankalazany Madagasikara ka nisy ny antsika fanentanana teny amin'ireny trano fivoahana iraisan-drendry teto andrenivohitra. Ny 3 desambra izao kosa no isin'ny fihaonambe iraisam-pirenena ho an'ny lavapiringa atao any Durban, Afrika Atsimo, andraisan'ny firenena 350 eran-tany anjara ka anisan'izany Madagasikara. Io ny fihaonambe voalohany eto Afrika. Tapitra ny vavahoany ity alina ity akasitrahana fienoanao nanaraka izany hatramin'ny farany izay menadako sany manome fotoananao ho any raha mpitsindray mandrapitafary tompoko klasy tompoko vavy veloma tompoko.